Babajatsy mpiandriko e, Mezaka te ho tafita hono izy e, Velon-tena nefa tsy ampy eo, Mpamotana nefa mafy, Kory ataoko ty laolo e, Miaritra mijanona ndeha ho mpanaraka. Babajatsy mpiandriko e, Mezaka te ho tafita hono izy e, Velon-tena nefa tsy ampy, Mpanarato anie ka mafy ô, Kory ataoko ty laolo ô, Miaritra mijanona ndeha ho mpanara. Ô ry lahy, e ry lahy e, sarotse e ty fiainana. Ô ry lahy, e ry lahy e, manarato anie ka mazana. Nony afaka andro maro e, ao naody e, sy loka e, tena tsy afaka nikandre, valabalaka teo am-parafara, ao naonta nefa tsy misy kale, reo ajaja nefa tsy misy kale, nony afaka andro maro e, ao naody e, sy loka e. Ô ry lahy, e ry lahy e, sarotse e ty fiainana. Ô ry lahy, e ry lahy e, manarato anie ka mazana. Ô ry lahy, e ry lahy e, sarotse e ty fiainana. Ô ry lahy, e ry lahy e, manarato anie ka mazana. Ya, de mitohy ihany zany tsika. Hoy aho hoe mahafinaritra be le toerana eto akaiky kely eto, eto akaiky Mandrofeza, Mandrofeza Ankazobe. De eto manodidina anay reto zao mahafinaritra be daholo. Fa ity tena iza moa le mpanao an'izao asa tanana mahafinaritra be zao? Donné, zokibe Donné. Dia izy moa izany nandrato fahalalana tany ampitan-dranomasina tany, nahazo bourse nahafahana nanao an'izao zavatra izao, vatsim-pianarana. Dia misaotra an'azy nitondra an'izany eto Madagasikara ho zaraina amin'ny Malagasy sy amin'ny mpiara-belona. Dia ity toerana ity koa tsy vitan'izay ihany fa noho izy ihany dia ato anatin'ity toerana ity Mamokatra resaka sakafo ara-boajanahary toy ny legioma sy ny sisa dia ato izay ihany dia efa mahavita ny sakafon'ny olona rehetrarehetra ato satria ato tsy maintsy misy miasa fa tsy hoe vitan'izy irery misy mpanampy an'azy ato dia hoent- hoentina amintsika daholo izany mba hisintomana antsika hoe Mba mijereva ny zavatra malagasy, jereva ny zavatra tena vita asa tanana. mba hanjifa sy na hitsidika fotsiny ary. Hay, tena saika adinoko mihitsy, zava-dehibe. Misy an'ity ataontsika hoe gorodona zany, an'ity tany ity, tsy gorodona nefa izy fa tany, feta moa zany ny fahafantarantsika malagasy anazy angamba. Ity zany tonga dia natao tamin'ny tanana ity ambony rihana ity, na rihana voalohany anaovana an'ity tournage ity. Dia mahafinaritra be ato, dia tanan'olona maro be ny ato niara-nisalahy zany zao zao dia efa ahatarafana hoe misy fihavanana, misy firaisankina nanao an'ilay izy. Dia efa mankasitraka be hatrany. Dia milaza tantara maro be moa izay zavatra izay fa manentana anareo foana ho ankaty Mandroseza Ankazobe akaiky e, akaiky. Bus roa zany raha hoe miala avy any amin'izay alehanareo any nareo dia efa tonga eto, fitaterana roa. Ya, dia tohizantsika ihany ny mozika angamba, ifampizarana.